Mampanetretena ny joroana eto afahana mitondra teny fampaheresana amintsika tsirairay avy noho ny fanendren'ny ray aman-drenintsika izay mbola eo andala hitsaboana any Antsirabe amin'izao fotoana izao. Amaky tenin'Andriamanitra isika filazantsara ny Mateo 5. Filazantsara ny Mateo 5 ny andininy 3 dia ny ao amin'ny 5 na anatsoatsika loha hevitra izay hoentina amintsika amin'ity maraina ity amin'ny anaran'i Jesosy. Ifarinareo fa voalaza hoe tiava ny namanao ary makalany fahavalonao, fa izaho kosa milaza aminareo hoe tiava ny fahavalonareo, misaora izay manozona anareo, asiosoa izay makala anareo, ary mivavaka ho an'izay manao tsinitsinina sy manenjika anareo, mba ho tonga zanaka ny rainareo izay any an-danitra ianareo. Fa izy mamposaka ny masoandrony amina ratsy fanahy sy ny tsara fanahy, ary mampilatsaka ranon'orana amin'ny marina sy ny tsy marina. Omenanao aloha ny lohahevitra izay hoentina amin'ity maraina ity dia hoe anjara masoandro. Anjara masoandro. Ny masoandro dia samy mahafantatra izany isika tsirairay avy. Ny masoandro dia anisan'ny anankiray amin'ireo zavaboary izay nataon'Andriamanitra. Andriamanitra no nanao ny masoandro. Genesis 1:4 katramin'ny 8:20. Aroy Andriamanitra, misy fanazavana eny amin'ny habakabaka ny lanitra, ampisaraka ny andro sy ny alina, ary eo ko famantarana sy ny fotoana sy ho andro sy taona ireo, ary ao ko fanazavana eny amin'ny habakabaka ny lanitra izy, anazava eny ambonin'ny tany, dia nisy izany. Nanao ny fanazavana roa lehibe Andriamanitra, dia ny fanazavana lehibe ho mpanapaka ny andro, ary fanazavana kely mpanapaka ny alina, dia nanao ny kintana koa izy, ary nametraka azy teny amin'ny habakabaka ny lanitra Andriamanitra mba hanazava eny ambonin'ny tany sy hanapaka ny andro sy ny alina, ary ampisaraka ny mazava sy ny maizina, ary hitan'Andriamanitra fa
tsara izany. Mazava ho azy fa Andriamanitra no nanao ny masoandro. Andriamanitra no nanome ny masoandro. Jeremiana kapiteny 10, bokin'ny Jeremiana kapiteny 10:10. Izao no lazain'i Jehova, izay manome ny masoandro ho fanazavana amin'ny atoandro, ary ny filahatry ny volana sy ny kintana fanazavana ny aminy, izay mampisaraka ny ranomasina rehetra mirondrona mihitsany. Jehova tompony maro no anarany. Andriamanitra no manome ny masoandro. Zavatra anankiray izay atao hoe zilazana hoe tsara Andriamanitra, satria araky ny andiny soratra masina ny vakitsika voalohany teo, Andriamanitra dia mampiposaka ny masoandrony, na io tsara fanahy na io ratsy fanahy. Samy omena Andriamanitra ny tsara masoandrony, na ny tsara fanahy na ny ratsy fanahy. Ny masoandro ny mazava-dehibe azy, ny masoandro no manome fanazavana. Posaka zao ny masoandro dia mazava ty zao tontolo zao ity. Ny masoandro manome hafanana. Fa miposaka ny masoandro dia misy hafanana ateraky zany. Ny masoandro manamaina ny tany, manamaina ny tambary, manamaina ny lamba rehefa manasa lamba isika, manamaina. Asa masoandro avokoa izany. Ny masoandro manome tanjakarabata. Ny masoandro eo amin'ny resaka fahasalamana, misy vitaminy izay hoentin'ny masoandro ihany koa. Ny masoandro mampaniry zava-maniry anankiray. Ny masoandro manome vazotono. Rehefa mafana ny andro, mazoto mivoaka ny olona, mazoto miasa ny olona, fa rehefa menika ny andro, misitrika ny an-trano daholo. Izao mitafy-botofotsy eo amin'ny fandriana, sasany aza tena eo amorom-patana mihitsy tsy mihetsika eo. Fa rehefa mafana ny andro, ny masoandro zany manome vazotono. Fa rehefa tsy ao ny masoandro maizy. Rehefa tsy ao ny masoandro mangatsika. Rehefa tsy ao ny masoandro araky le voalazako teo hoe somary malaitaina io. Rehefa tsy ao ny masoandro, rehefa miletika ny masoandro, matory daholo tsika rehetra. Ny masoandro
matetika koa rehefa miletika ny masoandro manararota mivoaka reny karazam-biby maro isan-karazany reny mivoaka amin'ny any eny fanatiny mpangalatra azy dia manararota mivoaka ihany koa rehefa tsy ao na miletika ny masoandro. Fanazavana tsotsotra ety ampidoana izany fa ny zavatra anankiray izay napatezitra an'Andriamanitra dia nataony olona hivavahana ny masoandro ary no raisin'Andriamanitra ho favetavetana lehibe izany. Ezekiela toko fahavalo, Ezekiela toko fahavalo andiny 5:20. Dia hoy izy tamiko, hitanao va izany ry zanak'olona? Mitody indray ianao fa mbola hita favetavetana lehibe kokoa noho izao aza ianao. Dia netino eny amin'ny kianja anatiny amin'ny trano Jehova arigo teo ambaravarany tempoly Jehova dia teo anelanelan'ny lavarangana fidirana sy ny altara dia nisy tokony ho 5 lahy ny amboa ny tempoly Jehova ka nanatrika ny atsinanana ary ireo dia nanandefo ny masoandro nanatrika ny atsinanana. Tsy natao hivavahana ny masoandro. Ary eto Andriamanitra dia teny tamin'ny Ezekiela hoe avy ity ianao ry Ezekiela fa ampisehoiko zavatra anankiray izay tena favetavetana lehibe ianao. Ahita olona 5 ianao zay neboany altara fa nivavaka nanatrika ny masoandro fa vetavetana teo anaten'Andriamanitra satria zavaboary natao anaiky an'Andriamanitra ny masoandro, zavaboary nofonon'Andriamanitra mba hanazava sy arak'ilay voalaza amin'ny saiko teo ny masoandro fa tsy natao hivavahana. Kanefa tamin'izany fotoana izany tena patezitra n'Andriamanitra satria nivavahany olona ny masoandro. Eny fa naty amin'izao andro misy antsika izao azy dia mbola misy mivavaka amin'ny masoandro. Ny masoandro dia ijery ohatra vitsivitsitsika entina anoharana ny masoandro. Voalohany indrindra Andriamanitra dia noharana tahaka ny masoandro. Salamo 4:20 andininy 1:10 fa masoandro sy ampinga Jehova Andriamanitra fa soavana sy voninahitra nomeny Jehova, tsy ary zavatsoa amin'izay mandeha amin'ny fahitsina izy. Andriamanitra dia noharana tahaka ny masoandro, masoandro sy ampinga Jehova Andriamanitra. Alleluia. Dia manohana an'io ao amin'ny Jona voalohany toko voalohany, Jona voalohany toko voalohany andininy 5. Koa izao ny afantarena taminy ka mbaranay aminareo, Andriamanitra dia mazava ary tsy misy maizina akory ao any satria ny masoandro manome hazavana
voalohany toko fahenina. Timoty voalohany toko fahenina andininy enina ambin'ny folo. Izy ihany no manana tsy fahafatesana mitoetra eo mazava tsy azo atombo sy tsy hitan'olona sady tsy hajerena ho azy ny voninahitra sy ny hery manak'izay. Amen. Teraitsika mafy Andriamanitra. Andriamanitra dia mitoetra eo mazava tsy hay atombo satria ny masoandro dia mazava izy. Andriamanitra dia noarina tahaka ny masoandro mazava mitoetra eo mazava sy tsy hajerena tsy azo tsy hay atonona mihitsy. Andriamanitra satria mazava Andriamanitra. Ny masoandro ihany koa dia noarina an Jesosy Kristy. Malakia toko faefatra. Malakia toko faefatra andininy faharoa. Fa hiposaka aminareo izay matahotra ny anarako ny masoandro ny fahamarinana, manana ny fanasitranana amin'ny elany ary voaka ianareo ka hivalivanja toy ny zanak'omby mivana. Teraitsika Jesosy. Hiposaka aminareo izay matahotra ny anarako ny masoandro fahamarinana. Jesosy masoandro fahamarinana. Jesosy manana fanasitanana eo amin'ny elany. Jesosy manana fanasitanana eo amin'ny tanana. Ny teraka amin'ny ho fanasitanana antsika. Noarina amin'ny masoandro Jesosy. Filazantsara-jaonina toko voalohany. Filazantsara-jaonina toko voalohany andininy fahasivy. Ilay tena mazava dia mazava ny olona rehetra tonga amin'izao tontolo izao. Ilay tena mazava, iza ilay tena mazava? Jesosy. Jesosy ilay mazava. Ilay mazava tonga teto amin'izao tontolo izao. Jaonina toko fahavalo andininy roa ambin'ny folo. Ary niteny tamin'olona hitay Jesosy kalana hoe izao no fahazavana izao tontolo izao izay manaraka tsy mandeha amin'ny maizina fa anana ny fahazavana ainy. Fahazavana Jesosy. Jesosy noarina masoandro izay mitondra fahazavana. Marina izany satria nitohitra tao anatin'ny aizina isika teo aloha fa niposaka amintsika ny fahazavana dia efa ao amin'ilay mazava isika ankehitriny. Marina ve zany? Alleluia. Asan'ny apôstôly toko fahenina amby roapolo. Jesosy dia masoandro. Asan'ny apôstôly enina amby roapolo andininy telo ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy dimy ambin'ny folo. Tamin'ilay mitatao vovonana iny ny mpanjaka tena hita fahazavana avy tany an-dany tao teny an-dany miôta noho ny famirapiratra ny masoandro izay nanelakelaka manodidina mba n'izay miaraka tamiko. Ary efa lafy tamin'ny tany izay rehetra tena miafeny laza tamiko nanao tamin'ny teny hebreo hoe Saul, nahoana ianao no manenjika ahy? Sarotra aminao ny anibaka ny fanondronana. Dia hoy aho, iza moa ianao tompo? Iza moa ianao? Iza moa ianao na mirapiratra tahaka ny fa mirapiratra ny masoandro io? Iza moa ianao?
zay fotoana izay izaho no Jesosy zay enjehana lafo le karapaka tamin'ny tany sôly satria nisy famirapiratana lehibe mihoatra lavitra noho ny masoandro noarina tahaka ny masoandro Jesosy. Alleluia. Fanambarana toko voalohany andininy enina ambin'ny folo. Fanambarana toko voalohany andininy dimy ambin'ny folo. Ary tombony tahaka ny farana manganoano ohatr'ilay voadio tamin'ny fanengaina iny ary ny feony tony firondronany ranobe ary mitanakitana fitenetanana kavanana izy ary nisy sabatra maranitra roa lela nivoaka teo ambavany ary nitareny de tahaka masoandro mamirapiratra amin'ny heritry. Alleluia. Nitareny niendy tahaka ny masoandro mamirapiratra ary nandeha jona azy tsy nahajery ny famirapiratany le masoandro de Jesosy zany ary le karapaka nenjera tamin'ny tany satria mahery vaika loatra le famirapiratra ilay masoandro dia Jesosy. Noarina tahaka ny masoandro Andriamanitra, noarina tahaka ny masoandro Jesosy. Noarina amin'ny androm-piainako, androm-piainanao ety an-tany. Pitoroteny toko faharoa ambin'ny folo. Pitoroteny toko faharoa ambin'ny folo andininy voalohany sy ny andininy faharoa. Ary tsarovy ankehitriny ny mpanao anao amin'ny andro ny fahataloranao dia tsy mbola tonga ny andro mahaozy ary tsy mbola miata ny taona izay anaovanao hoe tsy sitrako izao dia tsy mbola maisy ny masoandro sy ny fahazavana sy ny vola sy ny kintana ary mbola tsy miverina ny rahona ao arinana ranomanana dia mbola tsy maisina le masoandro mpiainanao mbola bosaka izao vao avy fotoana andro anankiray iletika ny masoandro mpiainatsika tsy isy fanazavana intsony fa ekipo ny masitsika iletika ny masoandro mpiainatsika ka raha mbola men'Andriamanitra tombon'andro ianao dia zao ataovy izay azony tananao atao raha mbola mibosaka aminao ny masoandro. Ny masoandro dia noarina ihany koa amin'ny fizan-toetra ny fononao. Matio telo ambin'ny folo. Tsy maintsy zana toetra ny fononao, tsy maintsy zana toetra ny fitiavanao an'Andriamanitra. Matio telo ambin'ny folo andininy ny fahadimy sy ny fahaenina mitsabikina amin'ny andininy faharoapolo sy ny andininy raika amby roapolo. Matio telo ambin'ny folo andininy fahadimy sy fahaenina. Ary ny sasany dia latsaka teny amin'ny tany marivo ambony vatolampy nalaky ny trembona ireny satria tsy nisy tany lanina. Fa rehefa nibosaka ny masoandro, nibosaka ny masoandro dia maina ireny. Ary satria tsy nanapaka dia nalaza izy. Inona le masoandro? Toko faharoa andininy faharoapolo. Fa ilaina ray mivoaka eny amin'ny tany
aby dia izay mandreny teny ka malaky mandray azy amin'ny hafaliana nefa tsy nanapaka ao anatin'izy fa naka vetivety foana. Ina le masoandro koaravy izay fahoriana na fanenjehana no ny tena dia malaky tafitohina izy. Andinina kabrobolo nefa tsy nanapaka ao anatin'izy fa naka vetivety foana koaravy izay fahoriana tonga ny fahoriana tonga ny fanenjehana no amanaka ny masoandro izany zay nameny lay vono fahoriana. Eto amin'izao tontolo izao no ahitantsika fahoriana. Raha misy teo venda toe-manaraka n'Andriamanitra tsy maintsy anteny izy. Le fahoriana, le fanenjehana, le fisandoety, iny le masoandro namely lay vono namely dia nalaky tafitohina izy. Nalaky tafitohina izy, nalaky izy, nalaky velon-danana izy satria tratra le masoandro ny fisandoeta ny volontsika. Ny masoandro nentin'Andriamanitra namelezana ny Jona. Raha vakitsika tsovakina fa lasa fotoana ao am-bokin'ny Jona tokony faefatra andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahavalo rehefa niposaka ny masoandro dia namay dia namay ny lovany Jona tsy vita hoe manamay fotsiny fa nisy rivotra mamay nalefa n'Andriamanitra namaizana ny Jona. Entin'Andriamanitra ho famaizana ny masoandro. Hitantsika teo ary ireo ohatra momba ny masoandro no ary nataka ny masoandro Andriamanitra, no ary nataka ny masoandro Jesosy ny androm-piainantsika ty ambonin'ny tany ho avy ny fotoana izay iletika ny masoandro, ny fisandoeta ny finoantsika. Entin'Andriamanitra nanamaizana any Jona ihany koa ny masoandro. Loha hevitra zay nentina amintsika hoe anjara masoandro. Anjara masoandro, Andriamanitra mampiposaka ny masoandro na anjara fanahy na amin'ny ratsy. Fa andendeo jerentsika hoe izavy ireo nahazo anjara masoandro. Misy nahazo ny anjara masoandro tamin'Andriamanitra. Halleluja. Nahazo ny anjara masoandro koa manentana nao amin'ity malalety hoe takiro ny anjara masoandronao eo anatena Andriamanitra rehefa hivavaka isika rehefa vino. Misy anjara masoandronao eo anatena Andriamanitra. Afaka mitonga eo anatena Andriamanitra mihitsy isika. Afaka mitaraina amin'Andriamanitra mihitsy isika hoe Andriamanitra na dia tatsy fanazy omeno ny anjara masoandro.
Joshua toko favolo andininy roambinifolo sy telo ambinifolo. Ary tamin'izany Joshua tetitety tamin'i Jehovah tamin'ny andro nanolan Jehovah ny Amorita teo amin'ireo zanak'Israely ka nanao teo mason'ny zanak'Israely hoe ry masoandro mijanona eo ambonin'ny Gibeona ary anao kosa ny volana any an-toasany Ainomy dia nijanona ny masoandro ary nijanona koa ny volana manam-pamanin'ny olona ny fahavalona. Tsy efa voasoratra ao amin'ny bokyny Jasara fa izany dia nijanona teo voalanitra ny masoandro ka tsy nandroso iletika tokony indray andro manitsitra. Alleluia! Nomena Andriamanitra ny anjara masoandro ny Joshua mba hamaniny Joshua ny vava. Ry masoandro mijanona. Raha ohatra matsy sy namaly tsy nomena Andriamanitra anjara masoandro Joshua mety letika ny masoandro maizina ny tany aman-danitra ary teo amin'izay no nanararota ny fahavalo fa misy sotana Andriamanitra lehibe fa nomena Andriamanitra anjara masoandro Joshua mba hamaniny Joshua ny fahavalona. Alleluia! Takiny anjaranao ny anjara masoandronao mba amaninao ny fahavalonao, ny fahavalontsika dia ny devoly. Nahazo anjara masoandro ny zanak'Israely. Exodosy toko favolo. Exodosy toko favolo andininy 1:20. Ary Jehovah tamin'i Mosesy ahinjiro manandefy ny lanitra amin'ny tananao mba hisy aizina amin'ny tany Egypta dia aizina azo tsapaina. Dia nahiditra Mosesy manandefy ny lanitra amin'ny tanana dia nisy aisim-pita ampelona eran'ny tany Egypta rehetra koa tsy nifankahita ny olona na hiala amin'izay toerany ampelona. Fa ny zanak'Israely kosa nisy hazavana teo amin'ny fonenany. Alleluia! Ny Egyptiana tsy nahazo ny anjara masoandro maizina tsy afanetsika teo amin'ny fitoerana sady maizina tsy nahazo ny anjara masoandro. Fa ny zanak'Israely kosa nomena Andriamanitra anjara masoandro. Nisy hazavana lehibe teo amin'ny zanak'Israely. Alleluia! Engany tsy ho maizina fa isy hazavana eo aminao. Azo anjara masoandronao anenao. Alleluia! Omena Andriamanitra anjara masoandro anenao. Sanaty tsy maizina ny fiainanao fa omena Andriamanitra anjara masoandro fa hazavana lehibe ane ianao. Teraintsika mafy ny tompontsika. Mahazo anjara masoandro izay mibebaka. Isaia toko faha-20. Isaia toko faha-20 andininy 20 sy ny andininy
tsy ny masoandro intsony no fanazavana anao no miandro, tsy fangarana ny volana no anazavanao, fa Jehova ny fahazavanao manak'izay, ary Andriamanitao no voninahitra. Tsy iletika intsony ny masoandronao ary ny volanao tsy isoka, fa Jehova ny fanazavana manak'izay, ary ho tapitra ny andro fananaovanao. Vakio an'ilay soramandelia amin'ilay fampanantenana fitahina rehefa bebaka ny Israely. Rehefa bebaka mamposaka Andriamanitra aminao ny anjara masoandro. Ary zay ny fanazanety manao hoe tsy letika intsony masoandronao, tsy letika intsony ho tahina Andriamanitra anao, ho ampinina Andriamanitra anao, ho tahina aramitara, ho tahina ara-mivoaka, ho tahina ara-nofinao, ho tahina ara-pananao. Rambebaka mamposaka Andriamanitra aminao ny masoandro. Halleluja! Zay matahotra an'Andriamanitra malaky atoko fa efatra. Efa nivaketsika tamin'ny voalohany teo, malaky atoko fa efatra andininy faharoa. Fa hiposaka aminareo zay matahotra ny anamiko ny masoandro ny fahamarina, manana ny fanasitanana eo amin'ny elana, ivoaka ianareo ka ifalifatra toy ny zanak'omby mifaly. Amin'iza hoe ny mpizaha le masoandro ny fahamarina, zay matahotra n'Andriamanitra, zay matahotra ny anamiko. Misy rahantsika anankiray sivy sy efajato manao hoe indro fa hiposaka aminao Jesosy ho fahazavana, hiposaka aminao le fahazavana. Zay matahotra ny anarany ihany a, matahotra n'Andriamanitra veno manaova an'ireo mafy hoe namary zany. Ary amin'izany ny maro dia mila mpinatantahaka ny masoandro any amin'ny fanjakana ray sy manatsofina hoentina miainoka izy iaino. Amin'izany ny maro, ny olona maro, ny olona mandeha amin'ny fahamarinana, ny olona miaina amin'ny fahamarinana, ny olona manao ny marina, amila-pinatantahaka ny masoandro izy, impizaha ny fahazavana izy. Raha tianao ary Andriamanitra ampiposaka ny masoandrony aminao, mandehana amin'ny fahamarinana. Zay ety Daniel toko faharoa folo andininy fahatelo. Ary zay ety dia mila piraka toy ny familja piraka ny lanitra.
maromaro amin'ny fahamarinana toy tahaka ny kintana mandrakizay toria. Zay ety iza mbola atao hoe ety, olona manao ahoana mbola atao hoe ety? Ny atao hoe ety ny fetoam-paitena dia ny fahatahorana an' Jehova. Alleluia. Ny atao hoe ety dia ny olona manana ny fanahy masina, manana solika fitaisa, ny adala tsy manana solika fitaisa. Zay ety amirapiraka izy, amirapiraka tahaka ny famirapiraka ny lanitra, amirapiraka tahaka ny famirapiraka ny masoandro. Alleluia. Ny tao Sebulona sy tany Naftaly, tany Jetlisy, dia ny mpizaha masoandro ihany koa, matetiky fahaefatra andiny 2020. Ny tany Sebulona sy tany Naftaly ao amin'ny tany amoron-dranomasina ny lafiny Jordana, Galilea, ny tany Jetlisy, ny olona zay nitorehitra tao amin'aizy nahita mazava lehibe, ary izay nitorehitra tao amin'ny tany antony fahafatesana ny fahazavana. Alleluia. Sebulona, Naftaly, tany Jetlisy, nefa nahita mazava lehibe, ny mpizaha fahazavana ireto tanàna ireto. Tahaka an'izany koa ilay isika tao anatin'ny aizy ilay isika fa ny mpizaha ny fahazavana nahita mazava lehibe, nahazo ny anjara masoandrontsika isika. Alleluia. Nahazo ny anjara masoandrontsika isika, isaorantsika Andriamanitra ny amin'izany. Alleluia. Raha matsapy ianao fa nahazo ny anjara masoandro mpamonjena anao, dia raha ny fona raika Andriamanitra. Noho ny famirapon'Andriamanitra, Luka toko voalohany andininy 7:20. Luka toko voalohany andininy 7:20. Noho ny alehibe ny lafon'Andriamanitsika zay nampiposaka ny mazava avy any amin'ny avo hamangy antsika. Alleluia. Mafimafy moa ny alleluia. Noho ny alehibe ny lafon'Andriamanitra tamintsika, noho ny alehibe ny famirapon'Andriamanitra tamiko, noho ny alehibe ny famirapon'Andriamanitra taminao, dia naposaka Andriamanitra tamintsika ny fahazavady. Sota betsaka Jesosy, sota betsaka Andriamanitra. Fanamina fotampana, fanaposaka tamiko ny mianjara masoandro. Alleluia. Paoly dia nomen'Andriamanitra andraikitra manokana asan'ny apôstôly toko 5:20. Asan'ny apôstôly toko 5:20 andininy 12. Ary tamin'izany raha naka ny Damaskosy aho hitondra fahefana sy baiko izay fahazoko tamin'ny lohampisoa tamin'ilay mitantovovonana ry mpanjaka, dia nahita fahazavana avy tany an-danitra teny an-dalana mihoatra ny famirapirako ny masoandro izay nanelatrelatra manodidina ahy mba n'izay miaraka tamiko. Ary rehefa lavy tamin'ny tany izahay dia nandrefeo nilaza tamiko amin'ny aloha tamin'ny teny Hébreo hoe Saul, Saul,
nahoana ianao no manenjika sarotra aminao ny anipaka ny fanolorana. Mandiny fito ambin'ny folo. Hamonjy ianao amin'olo Israely sy ny jetilisa izay nanarahako anao ankehitriny. Paoly rehefa nahazo ny anjara-masoandro, Paoly ilay mpanenjika, Paoly ilay fahavalo izay tena nanenjika napiditra an-dranomaisina mihitsy, namono ny nanana fahefana teny an-tanany mihitsy, ary naposaka Andriamanitra tamin'io lehilahy io ny anjara-masoandro, ary rehefa nandray famonjena Paoly dia anisan'ny andraikitra izay nomena Andriamanitra azy hitondra fahazavana, hitondra fahazavana any amin'ny jetilisa, any amin'ny jetilisa. Halleluja! Rehefa nahazo ny anjara-masoandro Paoly dia mba nitondra ny anjara-masoandro koa any amin'ny jetilisa, ary nandray ny anjara-masoandro ny jetilisa. Halleluja! Bartomeo nahazo ny anjara-masoandro, ravakinao ny marika toko fahafolo andiny enina amby efapolo ka hatramin'ny andiny roa amby dimapolo. Bartomeo izay tsy nahita mihitsy jano ny aina tao anatin'ny fahamaizina, satria jano tsy nahita masoandro fa namindra fo tamin'ny Andriamanitra dia nahazo ny anjara-masoandro Bartomeo. Halleluja! Hatramin'izay dia maizina, hatramin'izay dia maizina foana ny hitany Bartomeo, tsy nahita masoandro mihitsy. Fa misaotra an'Andriamanitra lehibe fa nahazo ny anjara-masoandro Bartomeo. Halleluja! Omena Andriamanitra anao ny anjara-masoandronao raha mangedahetinao ny taloalohan'ny dia. Mankata mihitsy rehefa avy eo hoe Andriamanitra mba omeo re ny anjara-masoandro hoe. Bartomeo izay niaina tao anatin'ny fahamaizina nandika ny taona maro, nahita mazava, nahazo ny anjara-masoandro. Halleluja! Halleluja! Ka amitiandrako any dia raha ivavakintsika rehefa avy eo takio ny anjara-masoandro, manana anjara-masoandro ao amin'Andriamanitra ianao. Anjara-masoandro pitahina ve? Aina Andriamanitra tao mamposaka izany aminao. Anjara-masoandro mpandresena ve? Mety manatikatina ianao, mety mandalo fizantoety ianao, mety mandalo fitsapana ianao. Ho amposaka Andriamanitra aminao ny anjara-masoandronao e. Halleluja! Anjara-masoandro mpanasitanana ve? Nanaposaka izany tamin'ny Bartomeo izy, ainy ataoko mamposaka izany aminao amin'ny taloalohan'ny dia. Anjara-masoandro izay mba anjara omena Andriamanitra anao ve? Izay mba anjara omena Andriamanitra anao eto amin'izao fiainana izao, manana anjara-masoandro nao eto amin'ity fiainana ity ianao. Mety mitaraina angamba ianao manao hoe dia tena sahirana hoe, dia tena mijaly aho hoe, mahata hoe, fa tena novany e. Mety ho marina izany fa izao kosa rehefa no ampara aminao amin'ny taloalohan'ny ity, misy anjara-masoandronao ao amin'Andriamanitra. Halleluja! Vahaolana dia indray misy zava-tsara tao amin'ny fiainanao.
fipita mba afahana Andriamanitra mabosaka ny anjara-masoandrony aminao. Isaia 50:1 mitsaka miazava fa tonga ny fahazavana ary ny voninahitry Jehova efa bosaka aminao. Halleluja. Tsara izany ny mangataka ny anjaranao amin'ny tian'Androany ity. Mitsaka miazava zany mitsaka mietsemitsy ataovy ampilony zay zavatra hita tsy hainao na tsy vitanao fa ny voninahitry Jehova efa bosaka aminao. Le anjara-masoandronao efa bosaka Andriamanitra aminao. Anjaranao sisany mandray. Halleluja. Omenanao reto andininy anankiroa reto ao fampitandremana. Lioka 1:10 vakitsika reto andininy anankiroa reto dia hivavaka isika. Lioka 1:10 andininy 5:30. Lioka 1:10 andininy 5:30. Koa tandremo fandrao maizina ny mazava izay ao anatinao. Tandremo so maizina. Andriamanitra efa mabosaka ny masoandrony aminao. Efa bosaka Andriamanitra ny anjara-masoandronao. Tiany anjara-masoandronao, tiany anjara-masoandronao. Samomena Andriamanitra ny anjara-masoandrony tsirairay. Miankina aminao, miankina amin'ny tsirairay. Ny tsy mabosaka ny anjara-masoandro fa Andriamanitra efa manome, Andriamanitra efa mizara, Andriamanitra efa manome ny anjara-masoandro amin'ny tsirairay avy. Dia tandremo iten'Andriamanitra somaizina le mazava ao aminao. Farany Jeremia 5:20. Jeremia 5:20 andininy 7. Zay niteraka fito dia iaosa miala aina izy. Miletika mola toandro ny masoandro. Miletika mola toandro ny masoandro. Fampitandrema amin'izany. Fampitandremana ho atsika. Aza veliletika ny masoandronao e. Aza veliletika ny anjara-masoandronao e. Aza velotapona ny anjara-masoandronao e. Halleluja. Takio ary ny anjaranao amin'ny tian'Androany ity. Manana anjara-masoandro eo anaten'Andriamanitra ianao. Ny mpanota ihany, ny Egyptianina ihany no tsy nahazo ny anjara-masoandro. Tsy nahazo maizina tao aminy fa tao amin'ny zanak'Israely nomen'Andriamanitra anjara-masoandro. Ny masoandro arabaky teny zay hitatsika ao ambonilohantsika ao, io abosaka Andriamanitra na tsara fanahy na ratsy fanahy. Samy mahazo ny anjara-masoandro fa le anjara-masoandro pitahina, le anjara-masoandro pitahina avy amin'Andriamanitra, fitahina, le fitahina ho an'ny ara-pananao. Io
omen'Andriamanitra nitratsy fanahy io fa izao senao nomen'Andriamanitra izay. Anjara masoandro mandrazela omen'Andriamanitra anao zany. Anjara masoandro mpanasitrana mety manary anao tonga eto angatony anjara masoandro mpanasitrana avy amin'Andriamanitra. Omen'Andriamanitra anao zany. Anjara masoandro famana olana. Anjara masoandro mpandresena. Omen'Andriamanitra anao zany. Amen. Takeo ary ny anjara. Teto antsika le hira anankiray Roso Ty Manjatona. Dia hivavaka isika rehefa vitatsika izany hira Roso Ty Manjatona izany misy aisina be milohan'ny fahazavana. Ataontsika mpitsangana ny hira io rehefa vitatsika ny hira dia hivavaka isika angataka ny anjara masoandrontsika eo anatin'Andriamanitra. Asa vela iala maina mihitsy anao ty anandroany ity fa tena angatao mihitsy ny anjara masoandronao. Roso Ty Manjatona hitsangatsika anao zany hira izany. Ataovy amin'ny fonolenta izany izany. Mas
tsy maintsy misy ny azy nabe.